Hiakatra ambony lahatra ianao fa aza matahotra. Ny Tompo mihitsy no hampakatra anao. Aleloia! Ho porofo izany fa mamelona anao sy ny asanao ny Tompo. Aleloia! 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 Hiakatra ny fari-panananao. Aleloia! Raha telefaonina kely le mitsipozipozy toy ity ny ao, mba misy an'le avo lenta. Raha ohatra ka bisikileta kely, izay vaky pneu isan'andro, isaky ny mandeha dia manampina. Izaho miteny aminao aho, mba lasa hisy motocross le avoaka avy any avy ao Amparaky. Hehe. Amparaky anie mba misy motocross e, ao Amparaky. Voaka avy ao Amparaky. Motocross. Haleloia! Haleloia! Aza manambanimbany ny paraky a! Fa vao paraky ny voan'ny motocross. Ary rehefa mba mandalo Antananarivo ianao dia aiza hoe le paraky? Fa ao misy azy. Amen! Amen! Ah, tsara ve le paraky sa ratsy? Tsara ve le paraky sa ratsy raha lazaina bavy? Ah! Fa raha eto Antananarivo dia avy ao Amparaky no misy ny cross ary efa ho avy ny fotoana izay hanandratan'Andriamanitra anao dia ho hitanao ange he! Mialy ary amin'izay le a le bisikileta kely vaky pneu atositosy isan'andro iny ray eny hono ray hono izy fa zao no izy. Hiakatra ny fari-panananao, ary manomboka ho hitanao izany. Haleloia! Rahalahy sy anabavy, fa eto aho tena mitory teny aho, fa ambadiky ity hitory teny ity, tena hanao zava-mahagaga aminao Andriamanitra, rahalahy sy anabavy a, ary ho hitanao izany, hoe tena aiza ho aiza pasitera ny fahamarinan'izany. Dia ho asehon'ny Tompo anao miharihary. Haleloia! Ah, gaga daholo izay mahita anao. Oh rahalahy! Avy taiza ity motocross ity? Avy tao Amparaky hoe. Tao Amparaky. Ao Anosy ao ange misy an'izany e, akaiky an'Anosy eo e. Alléluia. Sao dia ataonao le ihany. Tsy mame cross iny. Tsy mame iny raha iry. Tsy le paraky iny akory le lazaiko anareo, fa le tanàna mihitsy le ao Paraky. Aleloia! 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 Eritrereto tsara hoe amparaky aza manome anao izany fahasoavana izany, fa miasa ve Andriamanitra rahalahy sy anabavy? Maheriza ianao fa hain'Andriamanitra ny manome anao mihoatra lavitra. Aleloia! Misy nandre olona tena kely finoana mihitsy. Eh. Mba hisy tokoa ve izany? Na hanery nifiny aza ny akoholahy, dia hisy ve izany? Aza manao tahaka an'le olona manamboninahitra, fa misy izany e! Firy moa no efa nasandratry ny Tompo rahalahy sy anabavy a? Teto amin'ity Jesosy Mamonjy ity? Firy no efa nahita ny voninahitr'Andriamanitra teto amin'ity fiangonana ity? Ary firy no efa nandray zava-tsoa sy tombontsoa lehibe teo anatrehan'Andriamanitra teto amin'ity fiangonana ity? Vadika tsy mino ve ianao? Minoa e! Aleloia! Tohizo ny fianarana ataonao. Enao zao mba ho lasa praiminisitra. Aza mba manao tahaka an'le. Mba lasa praiminisitra ianao. Mba jereo ihany le fiangonantsika. Mba asio tosika fameno kely atsy amle Jesosy mamonjy ato e. Zarena daholo ato anan'ny chef fokontany miaraka amin'ny carnet kely. Tonga daholo ny olona. Eh, mafy ny fiainana ka dia mameo kely tosika fameno reo dia mameno. Eh, ka mbola nisy an'ny pasitera, nisy fanjakana nanome tosika fameno an'ny pasitera? Tsisy zany. Tsisy. Mbola fanjakana nanome tosika fameno. Tanako zao mbola tsy nandray vola avy any amin'ny fanjakana reto. Haleloia. Mbola tsy nandray reto a. Mbola tsy nandray. Avy taminareo izy no mba nandray. Avy tamin'ny fiangonana izy no nandray. Avy tamin'ny Tompo izy no nandray. Haleloia! Haleloia! Noho izany, hoy aho milaza aminao manao hoe, tohizo ny fianaranao. Aza mainka manao hoe, ok izay, efa reraka mihitsy ny zanak'atidohako, miasa saina isan'andro, tsy matory na amin'alina amin'ity fianarana, antitra amin'ity aho, tsy ariavana. Tohizo ny fianarana. Ilay andro any anie tsy ampoizina e. Ianao no lasa minisitry ny fitsarana. Haleloia. Mba manana olana mba manantona aminao. Ty tonga eto ny pasteur. Fa aza mitanila a! Aza mitanila, tsarà marina. Nefa koa tsy alefanao any am-ponja aho, satria olon'Andriamanitra ianao. Alléluia! Olon'Andriamanitra ianao! Tsy hoe, ah, dia efa meloka mihitsy Pasteur, any am-ponja. Hum, any. F'izany eh, mba mivavaka ihany, mba mandohalika e, mba hisandratanareo. Ka rehefa mba tonga mpitsara ve ianao, sady mba misy olana kely, mba misy tsy, an, mandalo fitsarana dia alefanao any am-ponja? Mba vahao rasera, mba vahao rafrera. Aleloia! Dia mba azo tso-drano sy fahasoavana avy amin'ny Tompo nareo. Aleloia! Aleloia! Ianao ihany ange nanaty sakafo any e! Ndao aloha mba iza indray no mba nanatitra sakafo amin'i Pasitera ry Atsafay e? Lasa any indray izy. An? Iza indray no mba fandimby hamangivangy ao? Tsy alao ve mba eto ihany amin'ny toriteny? Fa za mivavaka ho anao fotsiny mba hisandratra ianao. Haleloia! Haleloia! Mahafinaritra ahy rehefa mahita anao misandratra, rehefa mahita anao ambony. Haleloia! Izany ange no mahafinaritra ahy e, rehefa mahita anao misandratra, mahita anareo ambony. Haleloia! Tena nivavaka tamin'ny Tompo aho. Tsy haiko moa raha lazaina bavy fa indraindray ity fifaliana ity koa ange mampitomany e. Dia tomany aho, tena nivavaka nitomany, Tompo ô. Inona ilay vavaka nataoko ianao? Asa rato ny mpino eto amin'ny fiangonana te hisandratra. Dia tonga ny Tompo tena ataovy, tena ataovy tena misandratra ambony ary ataovy tena. Oka anie Jesosy a, ataovy manana an'ilay 4x4 litre be reny daholo izay mpino eto. Aleloia! Aleloia! An, ao anatin'ilay vitre tsy tazan'ny tsy hatazaman'olona iny. Aleloia! Ao mihitsy ny kivy vao mahita anao. Iza angaha ty? Hahaha! Aleloia! Hay rafrera ah! Mandroso ianao rahalahy. Aleloia! Dia rehefa zanatry ny Tompo ianao mba mandeha amin'ireny, dia mba jereo pasitera rehefa mandeha an-dalana iny. Aza dia, eh! Pasitera! Bonjour! Bonjour! Mba jereo izy. Haleloia! Mba jereo izy. Ah! Vao mahita azy ianao mandeha. Oh! Voay amizay mandroso pasitera. Nasandratry ny Tompo anie aho e. Nitahin'ny Tompo mandroso pasitera. Haleloia. Haleloia. Maika, oh pasitera, bonjour. Maika maika kely ah. Maika mody asa. Ora lasa anabavy. Ho asandratry ny Tompo anie nareo e! Nitomany teo foana nandritra ny volana maro, ary ny vavaka nataoko teo hoe, Tompo ô, aoka tena hisandratra ny mpino eto amin'ity hafoloha ity, ary tena hiavaka ambony dia ambony dia ambony mpino eto. Haleloia! Te hilaza aminao aho ry lasa anabavy a, velona ny Andriamanitrtsika. Aza manomboka izao a! Aza mipetraka amin'ny toerana misy anao intsony. Inona ilay toerana misy anao? Eh, tsy za e. Ianao maninona e? Eh, tsy za e. Izao ve dia mao lasa lavitra? Lasa lavitra ianao ka. Misy mivavaka ho anao nge e. Lasa lavitra ianao. Minoa izao teny lazaiko izao raha lasa mpanompon'Andriamanitra mitory teny aminareo fa lasa lavitra ianao. Aleloia! Raha mbola misy io Andriamanitra io, ary raha mbola velona koa io Jehovah ivavahantsika io, lasa lavitra ianao. Za tena miteny anareo amin'ny anaran'i Jesosy fa ianao tsy hijanona eo. Tsy mijanona eo izany. Lasa ianao e. Aleloia! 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 Dia rehefa mba hitanao fa lasa ianao, mba velona tsara ianao, An! Dia mba manaova izay mba azon'ny tananao atao ho eto amin'ity asan'Andriamanitra ity sady lasa ianao. Sao doza ianao, zay izany ry lasa aho. Henoy, lasa aho izany. Lasa amin'ny fiainana izany e. Miakatra ilay fiainana. Aleloia! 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 Iza izao no mba omen'ny Tompo harena be eto? Mba tahian'Andriamanitra izany ny vavaka ataon'ny mpanompon'Andriamanitra misandratra be, tahian'Andriamanitra. Iza mba mahafoy zavatra ho an'ny Tompo eto? Tena misy tsy misokatra mihitsy. Mba sokafy re raolona le molotra. Io nge tsary vidim-bola e. Lafo be ne sara le manokatra molotra pasitera. Tena tsy 1 tapitrisa manao aleloia ka sarotra be. Hein? Tena tsy vitako zao aloha ka aiza no hanambola 500 1 tapitrisa vao zay vao ny aleloia ndray manao? Tsy vitako zany. Vao rahalahy sy anabavy. Fanaovanao an'izany aleloia zany fotsiny sy amen dia hoy izy Andriamanitra, vita zany. Haleloia! Zara hoa manao aleloia sy amen. Fa ny dikan'ireny dia hoy Andriamanitra hoe izay izany vao ataoko. Vita izany, ataoko. Haleloia! Ka raha miteny aho hoe ho tahin'Andriamanitra ianao hasandratra ary hanomboka ho velona ny fiainanao, dia izao ny ataovy, tenenao hoe amen. Haleloia! Haleloia! Io anie rahalahy sy anabavy tsy miteny foana io mpanompon'Andriamanitra io rehefa miteny e. Fa aoka tsika tena hino. Haleloia! Herintaona nitondrako fiangonana teo Malasa, faritra Sabotsy Namehana. Toriteny tamin'ilay olona teo fiangonana teny Tsodrano. Ty fiangonana ity hoa an, tena ho tahin'Andriamanitra ity. Ary nareo reo mpino reo hahita an'izany. Ary misy aminareo reto mpino reto hanana tomobile ary misy hahavita trano. Haleloia! Inona hoy ianao? Herintaona nipetrahanay teo an. Nisy mpino anankiroa nahazo tomobile. Haleloia! Nisy mpino nahazo tany. Mpino nanao trano. Haleloia! Misy mpino nahazo fantatra ilay anaran'ilay moto kely. Nahazo an'izany koa izy. Satria nasandratry ny Tompo izy. Haleloia! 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 Velona ny finoanao raha lasa anabavy a! Ary Andriamanitra hamelona ny finoanao, ary rehefa velona io dia tiany tadidio tsara fa eo no hanampy anao. Eo no hanampy anao. Haleloia! Hanampy anao io finoana velona io, fa mivavaka tsika mba ho velona ny finoanao. Ny olona rehefa velona ho hiady ao amin'ny Tompo. Aleloia! Aleloia! Misy fanantenana hoy aho ny aminao, fiainanao, raha velona ianao. Jereo tsara Mpitoriteny 9 ny andininy faha velona rery ihany no misy ny fanantenana. Ho akarina hoy aho, fiainanao, raha velona ianao, Tesalonianina, voalohany toko faha-4, 13, 15. Raha velona ianao. Ary tsy vitan'ny hoe ho akarina fotsiny ilay fiainanao rehefa velona, fa le fananao mihitsy no akarina. Aleloia! Le fananareo mihitsy no akarina. Le fanantsika rehefa velona. Haleloia! Vakio kely ange ao amin'ny Tesalonianina voalohany toko faha-4, ny andininy faha-13 hatramin'ny faha-15. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Tesalonianina voalohany toko faha-4, ny andininy faha-13, amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy tiako tsy ho fantatrareo, ry rahalahy, ny amin'izay modimandry, mba tsy halelovanareo tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha inoantsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray, dia toy izany koa ny hitondran'Andriamanitra izay nodimandry tao amin'i Jesosy hiaraka aminy. Fa izao no lazainay aminareo amin'ny tenan'ny Tompo, Isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny Tompo, tsy mba heloha izay modimandry tsy akory, fa ny tenan'ny Tompo nidina avy any an-danitra.